Sokobis, gasy ka tsara. Kolo FM manolotra ho anao Karma, tantara nosoratan'i Aloka Tifson. Ho velomin'i Faly, Rakoto, sy Nez. Miaraka amin'i Sofaniry, Ny Ravo. Mandray feo, Feno Hasina. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro faharoa. Bella, idio amin'izay tsena fa alefa. Ka mbola misy olona ange ireo patron e. Ah, idio amin'izay fa misy zavatra lesantsika. Mila milesaka. Ok, ya. Efa anidy ah. Ah, rahampitso indray e, rahampitso indray fa efa hidy zay aloha zao. Azafady. Ah, mangala seza. Eh, Ty vela, ty vela. Ah. Fa zao Bella. Eh, ino patron? Mba alaivo lancement ho an'le sipa mandalo mividy zavatra teto iny. Mety amiko izy tsara, tena tsara. Ah, ka inona avy zany no tian'ny patron fantatra momba azy e? Ny mombamomba azy leta tsy azo fantarina, ohatra hoe ahoana tsara ny ray aman-dreny, dada, mama, sesa, etc. Hay, de ahoana le zazavavy efa nifandretsika tamin'i Narobiniko? Handalo eo nge iny rehefa avy eo e! Ratsy, ratsy be lah iny ah! Fa leo za, leo. Soloina zazavavy hafa ndray, tsalatsala kokoa. Ok ary, nefa ange vao indroa azonao ny maminy dia efa soloina hafa ndray zany? Fa tsy ratsy aloha le ray ity sady mbola madio raha ny fahitako azy patron a! Tena malina ve zany Bella? Madio mbola tsala? Ie, tena resaka razoky misy volombava zany teneniko am patron zany, tena mbo marina e! Ah, zao ataon'i Bella a! Eny patron. Ty misy vola. Mena dada sy mama de eto ty amiko izy. Fa nga tsy hoe haka renseignement ndray aloha ka a? Ka Bella tsy mahazo tsisy saina. Mena dada sy mama vola. Aloha ty de eto maka ty amiko le sipa kely. Mazava lesaka, mazava. Ay, eny ary e. Ka zao hariva zao sa rahampitso? Zao de zao, tsisy lezaka fa zao de zao mila le zazavavy za. Tena mafy lota iny zao la azon'ny patron. Ah, mahita lazaina mihitsy koa patron ty ka. Ah, eny e, aleo fa ho jereko izy raha ohatra. Zao de zao lasa be la, tsy miandy ela. Allez, allez, allez alaina sipa. Mitady hanapatra fahefana mitovy amin'ny dadany indray le sinoa kely ty izany ka. Fa aiza ary ny tranon'i Sipina? Lasa aloha anontanian'olona ka. Azafady ange! Sao dia mba mahalala tovovavy kely lavalava volo iny? Ohatran'ny hoe mianatra any amin'ny ville izy e. Ie, izy indrindra. Mialy ny anarany. Ay, dia io trano fotsifotsy andrefana io izany ny tranony? Ya, misaotra ary e. Dia ahoana re izany no atao e? Tonga dia hiditra any sa asaina mivoaka izy? Tena tsara chance elah ry Bera fa iny mivoaka iny le sipa. Aleo tonga dia atonina eny. I Mialy e! Mialy! Ohatray? F'inona no ataonao aty? Fa tsy hainao ve moa ilay mpivarotra ao amin'ny Wechan? Ee, za ka. Ka mitady an-dry mihitsy ako. Hum? Fa tadiavinao atao inona? Misy zavatra ilain'i Monsieur Tsanina an-dry. Fa ho ataony inona hono ah? Ah, dia tsy haiko indray aloha ny amin'izay fa afaka mba manaraka ahy ve ndry dia avy eo ateriko mody ka, an? Fa ho ataony inona hono ah? Zany ne tsy nangalatra tao aminareo e? Aa, tsy nangalatra ndry e! Zany hoe ilainy fotsiny. Ka andao moa kia andao a! Hum, tsy afaka makany aho ramose a! Tsy hitanao fa efa ho maizina angaha ny andro? Bedin'ny neninay any aho. Hum, Ormialy a! Zavatra mety hahasoa an-dry nge zany e! Misy volo ty, hum, ty, an! Raiso dia andao moa e! Tjo! Fa sao dia heverinao fa azo vidiana vola ary za ty? Ao moa raiso ty e! Na mahantra ohatran'izao aza izahay tsy azonao amin'izany mihitsy. Ka tsy handeha hanaraka ahy mihitsy izany re e! Fa tsy mahazo teny malagasy aza ve ity lehilahy ity e? Tsy afaka maka antsony aho. Na dia hoe vetivety fotsiny aza an! Non! Azonao angamba ny dikan'izany. Hay, ok ary ko. Hanenina amin'izay teny fandavana izay no fa dia efa miteny aho izay. Eche! Ka raha tsy hoe rehefa sinoa no mitady dia tsy maintsy ekenako. Makorel ry anona tadiavina a! Mba mahay vava ratsy koa nge ndry izany e, marina e! Ee, mahay mihitsy aho ka! Rehefa tsy misy asiana ny volanareo dia doro fa mialy tsy tambazana vola. Bella, Bella fa aiza olona, aiza vehivavy, aiza sipa, tsy hita. Tsy, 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 tsy nanaiky naka aty nge izy patron e! Tsy nety. Tsy malina mandainga ianao, anao mandainga Bella. Tsy mbola nisy sipa teto Tanambao ka nanda tranona zany. Sao de tsy tany akoa le Bela? Aa tena tany aho fa somary mafimafy loha kialako. Sarotra ahodina na dia efa hoe nomena vola aza. Mahay vava ratsy mihitsy ange zany patron e! Tsy mety izany Bela. Tsy misy olona afaka manao zany amin'ny patron zany a! Nanao vava ratsy izy izany. Sa Bela tsy mahay mandresy lahatra a? Aa tena efa nandresy lahatra aho patron fa tena tsy nanaiky izy a! Sady ohatry ny efa azony an-tsaina ange ny zavatra tiantsika atao e! Ka Bela va adala, tsisy saina. Maninona la tonga de nilesahana dada sy mama? Mena vola dada sy mama de milamina. Ka aleo fa resahana mangina aloha zany ny ray aman-dreniny de hita eo patron a. Ka tsy atao ela zany Bela fa za fa te hisakafo. Ya, ka tsy maintsy ataontsika matory amin'ity aminao iny na mafy tahaky ny inona aza e. Ka zay Bela, tsy maintsy alaina izy na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana. Mazava Bela. Mila vehivavy tsala za, tsala fa tsy ratsy. Hay ve nareo sinoa tony loha mba adalam-behivavy ihany e! Neveriko hoe tsy manan-tsaina ohatr'izao nareo fa dia hoe vola vola ihany ko! La vola efa manana betsaka za fa za mila vehivavy tsala, vehivavy tsara tale mbola madio matsilo. Hay mazava izay patron a! Efa mitady ho mamy koa angamba eo an-tranon'izany dia mirediredika a! Sinon tsy mamo, tsy mamo, mbola mahely aho. Mbola hiasa avy eo. Hay, fa hiasa ahoana koa patron a? Efa alina be nge izao e! Fa tonga ao le sipa lay. Hay ve? De, de ahoana? He, mbola hiasa izany? Hehehehe! Ah, oka fa azoko. Eh, de mazotoa izany miasa alina ko. Jerenao amin'izao anie ilay vola eto amin'ny tanimbary eto fa tena vokatra e! Miandry ny fiakarany sisa. Inona izao no misakana anao tsy hisam-bola mba hampianarana an-janakao? Tsy niteny ny tsy hampianatra an-janako anie ramatoa ity e! Fa mila misaina lavitra aho vao miditra amin'izao sao manenina e! Fa rehefa hitanao fa mety moa ny hahazoana vola amin'ity monsieur Chan dia andao ary handalo eny dia hita eo ny ataony e! Tsy misy mangidy sy andrama an'izany Rakoto a! Efa tokony hividy ny fitaovana hidiran'i Mialy anie tsika e! Eny e! Miala avy ety tsika dia mandalo eny aminy. Fa ohatrinona moa izany no eritreretinao alaina eny ary ka? 1 tapitrisa ariary. Hum? Mba tonga amin'izay dia mahavita an'izay ilaina rehetra io. Mbola 100 mahery fotsiny mantsy no voahangontsika ao an-trano. Hum! Sao dia mba betsaka loatra izany 1 tapitrisa izany ramatoa Mety re izay fa betsaka ahoana sy ny vola ilainako. Fa raha manome moa izy na ambanin'izay aza dia raisintsika foana izay misy. Eny ary ko! Enga anie mba tsy hitaky zana-bola ambony be izy. Radany mantsy efa mpaka vola tamin'ilay dadany Waintsanina fony mbola velona teo fa ny zana-bolany tsy zaka. Toa hoe ambony be mihitsy izy izany. Ka raha mahavonjy ny fianaran-janatsika moa maninona e? Eny ary ko! Inona kay ny ataonareo izay azafady? Ah, azafady, ah, saika mba hitady an'i Monsieur Wetran izay ramose raha mba azo atao. Ay, tsy nareo moa le ray aman-dreny mialy e? Ah, fa, fa misy inona ka? Hum, dia sanatria ve ka be tantara tamin'ireo ray aman-dreniny reto mialy ka tonga midodododo aty sahady reto e? Ah, hay, fantatrao mialy? Eh, ie. Ah, izay mihitsy ny ray aman-dreniny ka. Hay. Fa mba afaka miresaka amin'ilay patron anao ve izay azafady? Zany ve? Fa, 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 fa ahoana ka? Misy problème angaha? Aleo se mba any aminy izay no miresaka. Tsy haharitra ela izay fa vetivety monja ihany ka. Ka andraso ary aloha fa hiteny aminy aho dia avy eo maka anareo raha ohatra e. Misaotra ary e. Inona ary ny anton-dian'izy mivady ireto aty? Dia mety toy ny resaka omaly sa mety inona e? Ah, patron! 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 Ahoana Bela? Ah, misy olona mitady ianao mba mangataka hiresaka aminao amiko. Iza mitady ahy Bela? Ray aman-dreniny mialika, tsy fantatro izay anton-diany. Ah, dada mama zazavavy hitako tsara ary ve? Eh, eh, iny izy indrindra. Izy indrindra patron. Asaivo mandroso zareo. Tonga dia tsy mampaninona akory izany. Inona fa tonga dia vita afela. Ka asaina mandroso aty izany zareo? Alefa fa ela be izany. Haka azy ireo ary aho patron a! 18 Petit Bella nanolotra ho anao teo. Ilay tsara indrindra hatramin'izay ka hatramin'izao. Torobi, gasy ka tsara. Kolo FM nanolotra ho anao Karma, tantara nosoratan'i Aloka Tefson. Novelomin'i Rakoto, Faly sy Nezy. Niaraka tamin'i Sofaniry, Miravo. Nandre ny feo, Fenohasina. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanatontosa, Djihad. Good FM.